Mahavita azy, afaka mijery. Olo mahavita azy, tsara mahavita azy. Olo mahavita azy, afaka mijery. Let's go. Vitsy kely ny tanàna hiverenanay fanindroany. Raha tsaroanao izay efa nandalo teto izahay tamin'ny iray volana teo eo. Ary tamin'izay dia nisy ray aman-dreny izay nanome tso-drano ihany koa nilaza fa efa mifoha izaho Ambatondrazaka Andriamatoa Filoha. Dia hoy aho hoe, Alao aloha hiodikodina any mandritry ny iray volana, hiverina eto aho hanamarina na tena mifoha na tsy tena mifoha Ambatondrazaka, tena mifoha tanteraka Ambatondrazaka tompokolahy sy tompokovavy. Maro ianareo no tanora izay manatrika eto. Raha tadidinareo dia ahoana hoy aho? Omena inona ianareo? Amoronana inona ianareo? Amoronana inona? Amoronana asa ianareo. Amoronana asa ianareo ary eo amin'ny sehatry ny fambolena no anisan'ny amoronana asa ary eo ihany koa ny asa vaventy, ny fanaovana lalana, ny fanaovana sekoly, ny fanaovana toeram-pitsaboana, izany rehetra rehetra izany Dia entina hamoronana asa anareo ah! Marina sa tsy marina izany? Efa tena masaka mihitsy izany hevitra izany fa raha eo amin'ny sehatry ny fambolena no heverina satria maro amin'izany nareo no anatin'izany ah! Dia izao, ny fitondram-panjakana no hanao ah ireo fotodrafitrasa lehibe izay tsy vitanareo, tsy natao koa nandritra ny 40 taona fa hiverintsika hery vaovao a, hanao an'izany a, hanao barrage a, hitarika ny rano a, hanome fitaovana izay iasanareo a, hanome masomboly a, hanome zezika, izany no entin'ny hery vaovao a eto amin'ny firenena ho anareo tompolahy sy tompovavy ô. Dia tiako milaza aminao ry tanora fa mila olona maro, mila teknisianina maro hiasa ao a, misy ho maro be. Aminareo reto a, ho alaina, misy ny mpamatsy vola amin'izany a, entina ianareo a, hiasa ary ianareo a no entina a hampandroso izany fambolena izany a, tsy hitady olona hafa any ivelany a, fa nareo eto ihany no tadiavina hampandroso an'izany a, marina sa tsy marina izany tompoko lahy sy tompoko vavy ô? Hiasa sa tsy hiasa? Hiasa sa tsy hiasa? Ze malemy miala teo. Mila ampitomboina ny vokatra. Ianareo no sompitra voalohan'i Madagasikara nefa dia tsy afaka nanondrana firy intsony isika, ny tena marina na ny hohanintsika ara tsy ampy fa mividy any ivelany isika. Za nefa milaza aminao fa raha mitombo 10% fotsiny ny voka-bary eto Madagasikara dia ampy ho antsika izany. Tsy hanafatra vary intsony isika, ary ianareo no tokony hitarika an'izany, tompokolahy sy tompokovavy ô. Mba hahazahoantsika manatanteraka an'izany, dia mila fitondram-panjakana matanjaka isika. Mila fitondram-panjakana avy aminareo vahoaka isika. Mila mamerina indray ny fifampitokisana misy eo amin'ny vahoaka sy eo amin'ny mpitondra isika. Rahoviana no hanaovantsika izany? Amin'ny faha-25 volana oktobra, tompokolahy sy tompokovavy. Amin'ny faha-25 volana oktobra, mangataka tolo-tanana avy aminareo izahay. Matoky izahay, matoky izahay fa efa vonona amin'izany nareo. Zahay efa vonona, andao isika hiaraka amin'izany. Izany ny hery vaovao an'ny firenena. Marina sa tsy marina izany e? Mafimafy marina sa tsy marina e? Hery sa tsy hery e? Hery vaovao. Rehefa tafapetrakitsika izany fitondram-panjakana izany dia hamerina, hamerina ny fandriampahalemana isika, hamerina fitsarana izay tsy mitanila isika ary hamerina ihany koa izay tontolo iadiana amin'ny kolikoly isika. Ireo zavatra ireo dia zava-dehibe mba hahazoantsika manorina rehefa avy eo toekarena matanjaka ary ara-tsosialy izay matanjaka ihany koa. Hojerena ny mahazo anareo faran'izay mahantra, hojerena ny lafiny ara-tsakafo, hojerena ny fianaranareo rankizy satria ao anatin'ny fidirana ianareo. Misy angamba mbola tsy tafiditra any am-pianarana, hokarakaraiko izany rehefa président tompokolahy sy tompokovavy ô. Faly sa tsy faly e? Maro ianareo vehivavy no tazako eto ary tena mpanohana mihitsy dia hoy aho hoe hokarakaraina ny aminareo vehivavy, betsaka ny zavatra tokony ataonareo a, vonona hanampy an'izany izay tompokolahy sy tompokovavy ô. Ho anareo vehivavy, hokarakaraina ve sa tsy hokarakaraina? Hokarakaraina ve sa tsy hokarakaraina? Zay bagnarita namboarin'ny nifiny. Ok. Ny tanora, mbola hiverenako kely ny tanora, hokarakaraina ny lafiny fanatanjahantena, hokarakaraina ny lafiny fialam-bola nareo tanora, marina sa tsy marina izany? Marina sa tsy marina e! Merci Vatomdrazaka. Noho izany, noho izany, amin'ny faha-25 volana oktobra, amin'ny faha-25 volana oktobra, eo vao tena tanteraho le hoe tena mifoha Ambatondrazaka, Ambatondrazaka no tena ho loha laharana amin'ny fanohanana ny hery vaovao tompolahy sy tompovavy, matoky izahay fa miaraka aminay ianareo, mahazo matahotra ianareo fa ilay isa telo, isa masina, Isan'ny mpandresy ary izay dia mpandresy miaraka aminareo tompokolahy sy tompovavy. Misaotra tompokolahy, mankasitraka tompovavy. Hery vaovao Rajaonarimampianina aza mety maranisa Hery vaovao safidy.